Isika mianakavy indray tafa eto, tafa, dry, afaka mitafa eto amin'ity harivariva ity, alatsinainy indray ny andro a, herinandro vaovao a, dia efa irarianay sahady ny soa rehetra rehetra amin'ity herinandro ity, dia mba ho herinandro heren-doza amin'ny zavatra rehetra rehetra ity herinandro ity, ary dia hitondra fifaliana ho antsika mianakavy a, dia na dia izany na tsy izany ary ho antsika izay misehatra. Ity misy plan, plan moa filazan'ny ankizy azy e, ity misy plan anankiray ho an'izay hisehatra, sy izay misehatra sy izay hisehatra ao anatin'ny fandraharana, dia misy conférence ity izay hitranga amin'ny atsy ho atsy, amin'ny faha, faha, tsy tadidiko, amin'ny 9 aprily, amin'ny 9 aprily kay izy io a, amin'ny 7 ora hariva adiny, amin'ny 9 maraina hatramin'ny 10 alina, adray. Hatramin'ny 7 hariva, amin'ny 9 maraina hatramin'ny 7 hariva, adiny 10 be zao mihitsy a, de ny toerana any amin'ny Arena Ivandry a, ao amin'ny Viva zany. De ho antsika rehetra rehetra ihany koa zay mampiasa Telma satria Telma no mpanohana antsika foana hatramin'izay a, mpanohana an'ity hetsika ity a, de tsotra kely le izy a, manao fidirana, manaraka le izy en ligne direct ianao a, De tsotra kely mampiditra deux giga, 2 giga ianao amin'ilay tolotra Telma iny a, le 75 000 ariary iny, ein, de mitsofoka ao amin'ny 75 000 ariary ianao de manafaka afaka mijery hatramin'ny farany a, mandray anjara amin'ity conférence ity. Izy eo a momentum, zay ohatrohatr'izay le izy de efa manampy antsika hiditra amin'ny sehatra izay inona moa zany matihanina kokoa. De eo mpandray anjara amin'izany dia eo Andriamatoa Mihaja Rakotoarison izay manam-pahaizana manokana momba ny izany asa izany. Eo ihany koa i Madama Tahiry Ramanantsoa izay efa tsy zoviana amintsika, entrepreneur izy a, vehivavy entrepreneur efa tsy zoviana amintsika intsony. I Ndrina Ralaimanisa koa dia manam-pahaizana manokana mihitsy amin'ny izany zavatra izany ary tale na communication amina banky anankiray izy. Eo i Dokotera Jugel Ravoahary izay manam-pahaizana manokana ihany koa momba an'ilay atao hoe hypnotisme médical, hypnose médicale sy ny PHL. Dia ireo no mandray anjara amin'izany adihevitra sy famelabelaran-kevitra izany izay amin'ny 9 aprily, averiko ihany, manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 7 ora hariva, adiny 10 be izao nanarahantsika izany ao amin'ny Viva Arena Ivandry. De mampirisika antsika rehetra izay hisehatra ao amin'ny resaka fandraharahana, izay hisehatra amin'ny resaka hiditra, vao hiditra mihitsy a, de afaka manaraka an'io nareo a, mba hanananareo ny traikefa ho matihanina kokoa amin'ny asa izay atao. De herinandro vaovao a, de efa hitanareo fa za de tsy niala tamin'ity. E dikan'izany a, mbola eo foana aloha ity aretina ity fa itsika no miezaky ny miaro tena satria efa misokatra daholo ny ankabeazan'ny zavatra, ny habakabaka misokatra, fampisehoana misokatra, ny tsena efa mibananaka be ohatran'io a, ny PPN fotsiny loza fa niakatra, de ino tsy maninona moa zany fa de miaro tena no azo atao a, manasa tanana eny efa averimberintsika foana, ny elanelana ary ny fampiasana itony arovava itony. De etsy andanin'izany dia ndao hiaraka hitsikitsika, hiaraka hifaly isika amin'ny torakia averiko foana fa ny nanomboka fandaharana tamin'ny 2003 hatramin'izao no miverina mandeha averimberintsika eo, dia averina ihany foana koa fa alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy no iarahana eto, alatsinainy sy sabotsy dia mivantana ohatr'izao itsika. Dia izany no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa dia tsy hamela anareo ho ela be aho fa dia tonga dia raikitra izao. Ndao ary! Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family by Telma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Benoît ihany a. Tena mbola tsy ela be zany a. Oh. Oh. Sady nga ty. Eh, ahoana ty? Ahoana? Inona mahafalifaly anao io zao? Inona mahafalifaly anao? Ah, da tafita asika. Inona? Tafita. Ajanony ihany ty. Eny eny fa tantanao aloha maninona? Ajanony igny. Eh. Eh eh. Velô. Ah, ah, velô izao fa velô fa inona ny antony? Ajanony agny amizay io. Fa maninona? Ajanony io. Fa ahoana? Tôbily ratsy. Aza azavao aloha le izy e. Avela avela ty. Reveko zany ty. Ajanony agny amizay io. Ie, Ajanony agny. Ino fa inona ny antony? Ario io. Ario ataovy zalahy fataperagny. Ie, oa, fa ino koa Ratsy ry lahy re. Tafiditra minisitry zandry lahy. Nomination farany teo. Moaly. Ilavy a. Io ajanony. Ndraso aloha ndraso. Ajanony any io. Mangina aloha lahy dia mba inoana tsara. Zandriny lahy lahy nge ny ministra fa tsy lahy. Ny mangina aloha lahy mangina. Lahy ve aloha teto Madagasikara foana Za teto foana. Tsy mipetraka teto lahy. Toe-tsaina tsy mitovy amin'ny lahy ny toe-tsain'ny olona rehetra. Taloha isika. Zao. Henoy aloha zaho a. Iry le ohatry ny aluminium ry ameo le bandy vaha mpividy aluminium. Henoy ny laza. Milaza zany. Faharoa, elah miantso ny kôfy rehetra fa manao arrosage ny any hariva. Zandriny lahy ministra fa tsy elah. Tsy mitovy amin'ny sain'ny lahy ny sain'ny zandriny lahy. Fa elah be tsy mahafantatra ministra. Ministra le ty zandriko. Zao fotsiny e, zao fotsiny. Raha taloha aho dia manaiky. Ka zay iny saika Andraso azavaiko aloha, an'lah. andraso aloha. Tsy Raha mahazo taloha aho ah dia manaiky. Zao fotsiny teneniko an'lah fiovan'ny toe-tsaina. Ny olona zao ah lasa manondrana hazo sarobidy. Potiky Madagasikara. Mamono olona zao tsy mamono olona, mangalatra zao tsy mangalatra, potika ny toe-tsaina, ny fihavanana n'inon'inona potika. Tsy toe-tsain'ny lahy tsy toe-tsain'ny olona, fisainan'ny lahy tsy fisainan'ny olona. Aza ahoana re, aza misaina amin'ny fisainan'ny olona fa tsy elah izy. Tsy azon'ny lahy mihitsy le zavatra lesy. Tamin'ny talahy minisitra taloha maro be io, taloha reo. Fa tafita iaby ity regny fianakaviana. Ndraso aloha. Ndraso aloha fa vibra! Vibra! Allô? Androany hariva! Efa mizaka anazy ty zahay amin'angaha ty. Ah! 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 Ah, inona mampiakatra tension an Rabôfy amizany inona? Zandry lahy lasa minisitra, eny izy aloha somary bebe fo igny ah. Ah! Ah! Ohatrinona? Ah, 300 380 ah! Tsy problème zany tonga de asoko zao zandry lasa minisitra. Ah, ya, ok. Inona problème? Niakatra aloha ny tension Rabôfy de mila an'le fanafodiny. Amle nomination ministre le zandry lasa ministre. Azonao? Io somary bebe fo io manko. Io tonga de asoko fotsiny misy tonga de tsak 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 atero chauffeur aty. Ay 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 ay. Efa nomena anahy numéro ny ministre. Nao sy zakana raha anao. Miantso anazy ialahy io, miantso an'i Bôfy. Ah, Ministra. Ah. Raiso letsy ah, zandry ah. Fa lasa ministra koa zalahy reny. Tsy mandray mihitsy. Eh, ajanono aho io dia ario agny amin'ny zalahy agny fa efa lasa ministra zandriko azonao. Ajanony any io ah dia lefaso amin'ny zalahy mpanao fatapera agny. Lasa averina ndraika. Tsy nandray. Tsy mandray mbola. Mbola manao staff meeting angamba reo. Azonao zany? Ah. Antsoina zao staff rehetra mivory. Azonao? Ah. Tsy azonao izy, ah? Monsieur le ministre! Zokinay aty ka! Ah! Ya! Falifaly daholo zay mianakavy a! Ya! Ah, dia mbola mamerina fiarahabana anao ndraiky e! Ah! Ah, ah! Ka zao a, zao monsieur le ministre a! Ya, ya. Ah! Eh ay, tsy magnino ataoko maikimaika. Miasa anao fa marary mama zany, marary. Miakatra kely tension-ny. Ah! Dia mba mila vola kely zany eo amin'ny 300, 300, 380 mille vidianana fanafodin'i mama. Eh. Tapaka. Tapahana. Ahoana ahoana? Tsisy tsisy magnamiamia vola zany. Mamany nefa io. Mamany, samia miezaka io, samia mamely ny tenany. Zay anie le efa teneniko an'lah. Tsy, tsy, ny toe-tsain'lah hoa tsy toe-tsain'ny zandrin'lah. Azon'lah. Ny, tsy azoko mihitsy anie sady tsy azoko e. Amboary amizay tôbily io. Ah, io ny amboarina Aleo amboarina tôbily io, amboarina io. Tsy maintsy amboarina vita tsara io. Ah, Am'lah ve sao de misy vola am'lah? Omeko elah lesy tsy manina, maman'lah nge mamako e. A, tsika sy elah le hipoitra ny mpirahalahy e. Omeko elah zany, zay ny olona mahasoa ny fahasalamana. Za nge tsy ny hoe olona vao nahazo toerana de tonga dia. Tena marina, marina, marina raha zakain'lah teo, marina raha zakain'lah teo. Io zao teneko an'lah io e. A, teneko an'lah ny namana no mamelona fa mety ny namana ihany koa aloha mandetika azon'lah fa fidio ny namana. Fa zao efa tsy ananan-kavana ny toerana dada a, tsy ananan-kavana ny toerana. Firy moa ireo taletalehan-javatra isan-karazany sy ny anona eo. Iza? Sao dia mba izy ihany? Mbola misy crédit la? Misy olona mbola misy crédit la? Hiantso an'iza? Ah mba tenezo aloha zay tsy tsy tsisy arrosage zegny hariva. Tsisy. Ah zany mbola tsy niantso n'iza n'iza. Ay mbola tsy niantso la. Tsisy arrosage zany hariva. Zay. Zany Fa mbola misy 380 000 mba vidian'ny Tsy fanafody maninona mama. lesy zany ah, tsy maninona. Ndao ndao ndao. Ndao. Ino moa ny fanafodiny iny? Zany ihany, izahay ihany ange nividy an'ilay manaraka tamin'ny rehefa-ndeha iny e. Le capto capto pta capto Captopril. Captopril iny. Captopril. Mbola ange ny ny any nentozerisina iny mbola ao e. Ah. Iny tonga tonga dia iny fotsiny aloha dia vonjena anazy dia avy eo alina. Tôbily ty amboary e! Ty amboary sa tôbily ty e? Tes chaînes malgaches préférées, tes actualités, tes divertissements, tes musiques, tout sur ton smartphone, en direct ou même en différé. Maintenant, c'est possible avec Telma TV, où tu veux, quand tu veux. Le futur est dans ta poche et tes chaînes préférées sur ton smartphone. Tape vite le dièse 111 étoile 6 dièse et inscris-toi sur Telma TV. Telma TV, safidy tsotra malagasy. Eh, izay no natolotra aloha tamin'ity a, ny mpanome fandaharana torak'ezy iarahana amin'ny Niry Image sy ny Foyer izay tohanan'ny Telma dia mirary herinandro mahafinaritra heren-doza Ho antsika rehetra rehetra, efa akatoky ny Paka izao na Paska dia fampitandremana foana aloha no atao ho antsika rehetra izay mifanerasera any Antsirabe any no malaza dia any foana misy fety be dia be any an, dia mitandrina foana rehefa mandeha amin'ny lalana. Eto koa dia miray fo amin'zareo musulman ireo namana musulman, betsaka ny mpanaraka an'ity toraka ity an. Zareo musulman reo dia mirary ramadan mahafinaritra ho anareo ihany koa dia ho erehin-doza ihany koa ary hitombo fahasalamana sy aim-panahy ny anareo dia mirary ramadan mahafinaritra ho anareo. Averiko farany le izy teo a, misy andro iray a zay anokanana fotoana ho anao, ianao io, hijerevana hoe inona ny antom-pisianao eto an-tany, inona no tanjonao Dia ho aiza ianao? Dia ianao ve afaka mihoatra ny tanjonao? Izay ilay hetsika anankiray momentarium izay mitranga eo amin'ny Viva ary amin'ny Arena zany dia amin'ny 9 avril izy io manomboka amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny 7 ora hariva. Izany hoe adiny 10 be izao zany iarahanao mitafatafa amin'ireo olona manana manam-pahaizana manokana momba izany ny fandehananao zany dia tsotra fa raha ohatra ianao tsy afaka mandeha mankany dia ny Telma sy ry zareo dia manome offre kely anankiray ho anao dia mampiditra 75 000 ariary ianao dia afaka manaraka an'io en ligne io dia miaraka amin'ny Telma. Ny mpandray anjara amin'io zany dia maromaro izy ireo, manam-pahaizana daholo ireo, eo Andriamatoa Mihaja Rakotoarison, eo Ramatoa Faniry Ramanantsoa, dia eo i Ndrina Ralaimanisa, dia i Dokotera Jugel Ravoahary. Ireo ry zareo dia miaraka amin'ny mpamolavola ny hetsika sady Spécialiste moa zany ilazako anazy dia i Toky Rajaona izay mikarakara an'ity hetsika ity dia tongava any ho anao izay efa misehatra matihanina, misehatra amin'ny asa fivelomana anao irery fa te ho matihanina kokoa ianao dia tongava any. Ho anao koa izay liana amin'ny sehatra hiditra amin'ny sehatra fandraharahana ary te ho matihanina dia afaka sy mahazo tonga any koa ianao. E, izay no ela tompokolahy, izay no ela tompokovavy a, fa na dia izany na tsy izany ara misy vaovao anankiray mahafinaritra ho an'izay tia mpilalao tennis de table dia amin'ny alarobia ery ao amin'ny Andavamamba ao amin'ny Alliance Française dia misy journée anankiray, journée mondiale izy io a, journée mondiale ho an'ny tennis de table na ping pong dia hanasana antsika ihany koa izany ho tonga amin'izay dia mametraka veloma mahafinaritra ho antsika tompokolahy ary tompokovavy a dia mba ho heren-dozintsika hitombo fahasalamana dia aza maka lagy amin'ny fiainana, positive vibes, positive attitude ary positive fisainana. Any e! Misaotra e! Mandra-pihaona, midina totohatra a!